Maty mbo vaondreo gazety roapolo voaraito amin'ny TVM izao atoandro izao, ny fahavitan'ny fianianan'ireo mpikambana fitomianada eo anivony asezi na ny fitsarana tampony omaly. Andian'ny farany nanao fianianana mameno ireo valamboroapolo mandrafitra ny asezi izy ireto. Ambarany gazetiko sy ny Midi Madagasikara fa dosie efatra mahakasika ny mpitondra teo aloha no efa voarainy ity fitsarana tampony ity. Isan'izany ny mahakasika ny filoham-pirenena sy ny ministra teo aloha. Samy miresaka izany avokoa, na ny Express de Madagasikara, ny Madagasikara Laza, ny Aura, la Gazette de la Grandville, la Nouvelle ary ny Didanindrazana. Resahan'ireto gazety ireto ihany koa ny fisian'ny fionana an'ireo fikambanany ny kandida ho filoham-pirenena amin'ny governemanta, ny ACC, ny Bianco, ny Samy Finina eny amin'ny seny Rariva amin'ny dimy. Fionana izay hifantoka amin'ny resaka fifidianana ary hampitaina mivantana amin'ny RNM sy ny TVM ony la Nouvelle sy ny la Gazette de la Grandville. Eo amin'ny resaka fampianarana, resahan'ny gazety mpiseho isan'andro ihany koa ny fivoahan'ny valim-panadinana bakaloria ho an'Antananarivo. 7/7/17 ny tapahafahana hoy ny Madagasikara Laza, la Ligne de Mire, ny Express de Madagasikara, ny Midi Madagasikara ary ny Titra, ny gazetiko, ny Vaovao ary ny la Nouvelle. Niakatra 300 ny tapahafahana tamin'ity taona ity ho an'Antananarivo ho ihany ny Midi Madagasikara, ny Aura, ny Akon Madagasikara. 175,513 no diplôma vaovao bakalôria ho an'Antananarivo ho ihany la Verite. Eo ny pejin'ny tontolo iainana, azo araha imaso amin'ny alalan'ny aterineto ny fandripahana ala eto amintsika hoy ny lahatsoratry ny Akon Madagasikara. Eo amin'ny sehatry ny fanaovan gazety kosa dia tateri ny Inona ny Vaovao fa nivoaka ny andian'ny fahaenina amin'ireo mpanao gazety folomianada na azo fiofanana atao hoe formation des jeunes journalistes no karakarain'ny FES. Eo amin'izay resaka tanora izay ihany dia ambaran'ny Inona ny Vaovao fa tanora malagasy zato no hahazo asa eo amin'ny tontolon'ny fifamovozana ny ranomasina na asatsambo miazo ny ranomasimbe indianina sy eropa. Ny orinasa Tuchelin Hans no handray an-tanana izany. Miresaka izany ihany koa ny gazetiko. Resahan'ny gazetiko fa samy mpitondra mpizahatany no mampiofana tanora eto amintsika. Tompony andraikitra amin'izany ny Tuchelin Hans Mada. Pejy ny trangam-piarahamonina, tsara sotra alarbi, sprinter sy kamio ny fandona, olona iray ny maty hoy ny Madagasikara Laza. Fanamboaran-dalana namoadoza hoy ny Aura, na mpisavorovoro ny fahafatesan'ny mpamily tetsy Sarasotra. Tambajotrany jolahy ravan'ny pôlisy voasambotra ry pisokely, mpanao fanafiana mitapiadina hoy ny gazety Taratra. Raharahara vatomanga ny ampy 7.8 miliara indray ary mitoetrany ny fanagiazan'ny Parquet National Financier any Frantsa hoy ny Titra, Le Citoyen, la Ligne de Mire ary ny Akon'ny Madagasikara. Tranga tany Frantsa, pastera malagasy iray ny gadra folo taona fa nanolana mpivavaka hoy ny Madagasikara Laza. Farany pejin'ny fanatanjahantena, baskety Mada 8.5 tsara toerana ny CNPC sy ny Askut hoy ny Titra.